Je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Tu remplis ce lieu de ta présence, nos cœurs arides ont besoin de sentir. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Tu remplis ce lieu de ta présence, nos cœurs arides ont besoin de sentir. Brûler encore, tout comme au premier jour, comme dans ta grâce, tu nous as secourus. Nous pardonnons dans ton immense amour, purifié par le sang de Jésus. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, te demander de venir en ce lieu. Je tends mes mains, j'ai soif de ta puissance. Viens Esprit Saint, oui viens Esprit de Dieu. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, te demander de venir en ce lieu. Je tends mes mains, j'ai soif de ta puissance. Viens Esprit Saint, oui viens Esprit de Dieu. Saisis nos mains, faibles et languissantes. Ô Saint-Esprit, rallume le feu. Ton feu ardent, voilà ce qu'il nous manque pour que ta gloire resplendisse en ce lieu. Saisis nos mains, faibles et languissantes. Ô Saint-Esprit, rallume le feu. Ton feu ardent, voilà ce qu'il nous manque pour que ta gloire resplendisse en ce lieu. Ô Saint-Esprit, on vient dans la louange, se repentant là où nous sommes tombés. Ô Saint-Esprit, pardonne nos offenses, qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Ô Saint-Esprit, on vient dans la louange, se repentant là où nous sommes tombés. Ô Saint-Esprit, pardonne nos offenses, qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Sulla lana ati abominable Kana manuza sare niriandra numasina imafisa ati urendikati
Fizahay tsy ho rendrika aty. Nakawavy Jesosy famonjity Jeremiva Uriama Anarona Nirivutra Salapano Sapuisa Niagunta Umasina Isanana Tushana Atia Panenana Salapano Sapuisa Niagunta Umasina Isanana Tushana Atia Panenana Valiana Luaruna Kadia Sahisaha Amakisi Anunitra Imutsatano Petsaka Kakasi Ufefika Atiata Umasina Famautu Kamina Isabunaritu Kakasi Ufefika Atiata Umasina Famautu Kamina Isabunaritu. Aleluia, aleluia, aleluia. Mbola faly miaraka anareo tsirairay avy aho aminaran'i Jesosy Tompo anio alakamisy fafito ny volana May 2026. Ry ava-malalao amin'ny Tompo isaorantsika Jesosy satria mbola nomeny tombonandro tsika ahavelomantsika satria mbola eto isika ety ambony tany ary mbola afaka manatona azy mbola afaka miresaka aminy mbola afaka mangataka ny famindram-pony satria mbola velonaina isika tompoko. Midera azy isika noho izany fitiavana izany ka ampahalalantsika azy fa faly isika ny amin'ny tombonandro izay nomeny antsika ka noho izany dia hivavaka isika angataka ny famindram-tompo amintsika ary hiderantsika azy koa isaorantsika azy amin'izao andro alina mangina izao mbola ahafahantsika mivavaka ary mbola nomeny tombonandro isika. Eo ihany koa ny amin'ny réseau izay nomeny antsika mbola ahafahantsika mivavaka toy izao satria maro ny tsy afaka mivavaka intsony tompoko. Ka asandrato ny vavakanao, atsovo ny Tompo Andriamanitra mba amaly anao koa izy satria isika isam-batan'olona dia tiany Tompo anatona azy isika tsirairay avy. Ho hitanao fa ahery ny ara-panahinao rehefa ianao mihitsy no mandray anjara raisy ny anjaranao ao anatin'ny fotoam-bavaka amin'izay ianao mahatsiaro fahasambarana eo anatrehan'ny Tompo. Fa raha manatrika fotsiny ianao dia horeraka satria mila isika tena manatona an Jesosy mihitsy olona manodidina anao na koa amin'ny toerana misy anao dia oky ianao hifantoka ho an'i Jesosy satria fanahy ny Andriamanitra antsika ka mila isika tena manatona azy amin'ny fanahy. Mila manatona azy amin'ny fanahy izay tsika vao hiaona amin'ny Tompo Andriamanitra antsika ka hivavaka isika tompoko isaorantsika azy amin'izao andro alina mangina izao. Jesosy Tompo misaotra mankasitraka anao, misaotra Adonay, misaotra Yeshua Masia,
satria ianao no lehibe indrindra, ianao no tsara indrindra, ianao no ambony indrindra ray malalao. Sambatra izay manana anao, sambatra ry Jesosy a, satria manana ilay Andriamanitra velona sy mahery ary tsy misy toanao. Tompo malalao, tsy atakalo na iza anao Jesosy, satria mamiko loatra ianao. Mankasitraka ray, midera ray, manaja ray amin'izao fotoana mbola fanay mivory amin'ny alalan'ny telefônina izao Jesosy a, satria tsy noho ny herinay na noho ny fisainanay na noho ny tanjakay Jesosy a no mahatanteraka izao fotoana izao Jesosy, fa noho ny herinao Jesosy a. Ianao no manokatra ny lalana rehetra Jesosy a, ahafanay mivavaka toy izao. Ka misaotra ray, midera ray, mankalaza, satria Jesosy a tsy voatery izay ho any amin'ny trano fiangonana, tsy voatery izay hoe andeha amin'ny toerana anankiray hitadiavana anao Jesosy a, fa eo aminay ianao. Oh Seigneur, eo aminay ianao. Ka misaotra Jesosy a, misaotra anao, midera mankalaza anao, manasa anao zay Tompo amin'izao andro alina izao, mitongava Jesosy amin'ny toerana misy ray tsiraray avy. Jerevy izay zanakao Jesosy a, manasa anao zay Tompo malalao, oky ianao Tompo anatrika zay fotoam-bavaka izao, amasino zay Jesosy a, amboary Jesosy a, avao zay tsiraray avy Tompo zay tonga eto. Ka tsy ala eto Jesosy a, raha tsy efa mahazo hery avy aminao, raha tsy efa novainao ovaovao ndray Jesosy a, ny foa mampananay, satria Andriamanitra velona no tomponay, Andriamanitra misy ianao, ary Andriamanitra miteny ianao, ary Andriamanitra mahagagy ianao, tsy misy toanao. Ka misaotra anao Andriamanitra ny amin'ny fitiavanao sy ny famindramponao. Mangataka ny ranao Jesosy, andrakotra nay tsiraray avy, andrakotra ny toerana misy nay tsiraray avy Jesosy a. Ka horoasa Jesosy ny asan'ny fahavalo, satria Tompo ny fahavalo dia tsy faly, romotra Jesosy ny fahavalo, fa ianao kosa Tompo dia efa nampianatra anay zanakanao Jesosy a, androka ny asan'ny maizina, satria Tompo ny teninao anatin'ny Baiboly Jesosy a dia maro ny fampianarana sy ny asanao Jesosy nandroanao ny asan'ny fahavalo. Ka nomenao anay Jesosy a ny hery sy ny fahefana, ka raisinay Jesosy ny hery sy ny fahefana, satria zanaky lanitra izahay. Ka minaranao Jesosy avy any Nazareta no andidinay sy androanay ny asa maty Satana rehetra, zanatsipika zay mitady alefany anafikanay dia fodoraina amin'ny ranao zany Jesosy, ary verandavaky ny elo zany tsy manan-kely, tsy manam-pahefana aminay. Miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankonanay, miala amin'ny zanak'Andriamanitra zay manatrika ato, fodoraina amin'ny rano Jesosy. Davaky ny elo plasinareo Satana, efa resy anareo, dorana amin'ny rano Jesosy, dorana amin'ny rano Jesosy. Davaky ny elo plasinareo, miala koa ny devolon'ny Belzebouba, devolon'ny mpampiady, devolon'ny mpandrava tokantrano, devolon'ny mpandrava ny asan'Andriamanitra, devolon'ny fankalana dia roana amin'ny rano Jesosy Nazareta. Davaky ny elo plasinareo, dorana amin'ny rano Jesosy, miala ianareo. Miala koa ny devolon'ny fahatezerana, devolon'ny fankalana, tena amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy. Davaky ny elo plasinareo, tsy manan-kera anay, tsy manam-pahefana, fa resy anareo. Miala koa ny devolon'ny Lucifera, miala ianao rain'lainga, dorana amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy. Davaky ny elo devolon'ny Lucifera, tsy manan-kera, tsy manam-pahefana, ianao le manakana zanak'Andriamanitra hivavaka, fodoraina amin'ny rano Jesosy ianao. Davaky ny elo plasinao, any plasinao Lucifera, miala amin'ny ankonanay, miala amin'ny tenanay. Davaky ny elo plasinao amin'ny rano Jesosy avy any Nazareta, efa resy ianao. Miala koa ny devolon'ny sampy rehetra, ny sampy zay manalokaloka, ny sampy zay mitady anafika ny tokantranonay, zay mitady anafika ny taranakay, miala ianareo ny amin'ny sampy rehetra zany dia fodoraina amin'ny rano Jesosy, afatotra amin'ny rano Jesosy, afatotra amin'ny rano Jesosy. Dia tsipany davaky ny elo, ravaravana ny vava ratsy rehetra, ny teny ratsy rehetra, ny ozona avy any amin'izay olona manozona dia tsy ambiny izany, fa fodoraina amin'ny rano Jesosy, fodoraina amin'ny rano Jesosy. Ny zanatsipika rehetra izay avoaka ny vavan'olona, fanaratsiana, fanenjehana, ny fanakanatra ny asan'Andriamanitra, fanakanatra ny amin'ny asan'ny Tompo izay atao dia fodoraina amin'ny rano Jesosy. Tsy manan-kely, tsy manam-pahefana, fa ny Tompo no mpanjaka ny mpanjaka. Ka ravana amin'ny rano Jesosy ianareo, ny vava ratsy rehetra, ny ozona zay mivoaka vavan'olona, tsisy makasika anay zany, tsy makasika ny taranakay zany, fa resy amin'ny rano Jesosy, satria Andriamanitra mpiady mahery ny Andriamanitra anay. Ka fodoraina amin'ny rano Jesosy zany, ravana amin'ny rano Jesosy zany. Davaky ny elo ny plasinareo, davaky ny elo ny plasinareo, efa resy anareo. Miala koa ny devolon'ny mena rana ela, dorana amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy. Ny devolon'ny mena ranatranay, ny efa resy ny devolon'ny ranatranay, dorana amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy. Davaky ny elo ny plasinareo amin'ny rano Jesosy avy any Nazareta, efa resy anareo. Miala koa ny devolon'ny dragona,
tapatapahana ny rambon-drakona potehina amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy dorina amin'ny raha Jesosy tapahana amin'ny sabatry ny tompony drakona tapahana amin'ny sabatry ny tompo potehina amin'ny raha Jesosy potehina amin'ny raha Jesosy andavaky ny hely ny plasinareo rafana amin'ny raha Jesosy efa resanareo miaraka ny devolon'ny mpamosavy ny fanafian'ny fahavalo rehetra mialan'ny écran dia fodoroina amin'ny raha Jesosy fodoroina amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy andavaky ny hely ny plasinareo tsy manakely tsy manapahifana ravaravana amin'ny raha Jesosy ravaravana amin'ny raha Jesosy raha Jesosy mandravarava manapotika ny asan'ny fahavalo rehetra manapotika ny asan'ny fahavalo rehetra dorina amin'ny raha Jesosy devolon'ny mpamosavy rafana amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy ny doany rehetra izay mitaditady amandrika dia fodoroina amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy dorina amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy andavaky ny hely miasa ny fahavalo rehetra miala ianareo mialako ny devolon'ny Jezebela dorina amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy tsy manan-kery aminay tsy manam-pahefana efa resanareo ravaravana amin'ny raha Jesosy ravaravana amin'ny raha Jesosy dorina amin'ny raha Jesosy dorina amin'ny raha Jesosy andavaky ny hely ny plasinareo efa resanareo miala ianareo mialako ny devolon'ny zazavin-drano dorina amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy dorina amin'ny raha Jesosy raha Jesosy mandravarava raha Jesosy mandravarava tsy manan-kery efa resanareo andavaky ny hely ny plasinareo dorina amin'ny raha Jesosy mialako ny asamaty satana mpitondra aretina rehetra dorina amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy dorina amin'ny raha Jesosy andavaky ny hely ny plasinareo efa resanareo miala ianareo mialako ny devolon'ny aliko fahafatesana miala amin'ny tokantranonay miala amin'ny tenanay dorina amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy potehina amin'ny raha Jesosy efa resanareo tsy manan-kery efa resanareo mialako ny devolon'ny accident dorina amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy tsy manan-kery efa resanareo ravaravana amin'ny raha Jesosy ravaravana amin'ny raha Jesosy raha Jesosy mandravarava raha Jesosy mandravarava raha Jesosy mandravarava ny asa fahavalo rehetra ny plan fahavalo rehetra dia tsisy ambininy zany fa rafana amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy ka misaotranao Jesosy afaka Jesosy ny ranao Jesosy no andrakotra anay okandranao tompo andrakotra Jesosy malala o mialako ny devolon'ny vazimba dorina amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy potehina amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy andavaky ny hely plasinareo miala ianareo mialako ny devolon'ny kalamoy dorina amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny Jesosy miala miankonay miala amin'ny tenanay miaramasan'Andriamanitra dorina amin'ny raha Jesosy rafana amin'ny raha Jesosy tsy manan-kery efa resanareo ravaravana amin'ny raha Jesosy andavaky ny hely ny plasinareo mangatany raha Jesosy andrakotra amin'izay ny tokantranonao sy ny amin'ny toerana misy ianao raha tsy ilay tokantranonao ianao mangataka ny ranao Jesosy andrakotra ny toko malala o rakofy amin'ny ranao Jesosy ny ankonanay rakofy amin'ny ranao Jesosy ny tokantranonay rakofy amin'ny ranao Jesosy ny toerana misy anay tsirairay avy Jesosy okany ranao tompo andrakotra Jesosy satria Andriamanitra vela sy mahery ianao ka misaotranao Jesosy mangataka anao fanahy masina oka ianao fanahy masina no ampiteny eto oka ianao fanahy masina no anokatra ihany koa ny masom-panazana koa tsirairay avy oka ianao fanahy masina no anazava ny teny amin'ny zanako tsirairay avy ka anova ny tsirairay avy anao fanahy masina ka tsy saraketry zay raha tsy efa mahazo teny fampahirezana avy aminao raha tsy efa voovanao fanahy masina o ka ny dianay fanahy masina dia oka ianao anazava ny tombotray anazava ny mombanay fanahy masina mba izanay mandeha araka ny sitraponao irery ihany fa tsy ny sitraponay zanak'olombelona ka misaotra ray mankasitraka Jesosy ianao rery any tompony hoderaina mandrakizay doria misaotra tompo ny voninahitra ho anao rery any Jesosy misaotra ray malala o alleluia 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 amen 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 alleluia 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 rehefa malala amin'ny tompo sorantsika Jesosy malala satria afaka antsika nandroaka ny asan'ny fahavalo izay ratsy tokoa ary ny tompontsika dia izy dia miasa mandrakariva eo amintsika tsy mba velany irery izany isika rehefa zanany izay ny Andriamanitra antsika ka misaora azy midera azy satria eo amintsika mandrakariva ny Andriamanitra antsika rehefa tena ao aminy isika amen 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 ho raisintsika ny tenin'Andriamanitra zany anio raha ianao ny rahateo dia manambara hoe vimbino tsara izay ny amin'ny tamin'ny teny gasy fa ny amin'ny teny vazaha dia ny fiderana ny fanahy masina izany hideran'ny fanahy masina tsika ankalaza azy tsika efa nataontsika anatin'ny vavaka teo ihany koa dia mangataka ny fanahy masina amenao tsika ihany koa tsika rehefa avy eo fa ny hira teo zany amin'ny teny gasy dia manambara ny vimbino tsara izay ry havana manahoana ny lalan'ny fiainanao mila tsika tena hoe vimbin'ny tompo tsara ny fiainantsika tsiraray avy mila tsika tena hoe ny tompo no mitantana antsika eny araky ny hoe ranobe tafio-drivotra zay lalantsika ety ambony tany ka tokony tsika tena hoe ijoro tsara ao amin'ny tompo ny tenin'Andriamanitra dia mifandray amin'ny ilay hira amin'ny teny gasy teo zany ho raisintsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Lioka
Lioka toko fahavalo, 2:20. Io ten'Andriamanitra io dia amin'ilay nampitsaran' Jesosy ny tafio-drivotra. Lioka toko fahavalo, 2:20 ka hatramin'ny 5:20 ihany. Raisitsika ny tenin'Andriamanitra. Lioka toko fahavalo, 2:20 ka hatramin'ny 5:20 ihany. Ovakitsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titra ato amin'ny Baiboly dia hoe ny nampitsaran'i Jesosy ny tafio-drivotra. 2:20. Indray andro dia niondrana an-tsambo-kely Jesosy sy ny mpianany. Ary hoy izy taminy, andeha isika akeny ampitany farihy. Dia lasa izy ireo. No ny nandeha ny sambo-kely dia resy tory Jesosy. Ary nisy tafio-drivotra nidina tamin'ny farihy ka nila ho feno rano ny sambo. Ary saika nahita loza izy ireo. Ary nanatona izy ireo dia namoa azy ka niteny hoe, tompoko, tompoko, maty izahay. Dia nitsangana izy ka noteneniny mafy ny rivotra sy ny onjan-drano. Dia nitsahatra izany ka tonga tony tsara ny andro. Ary hoy izy taminy, aiza ny finoanareo? Ary natahotra izy ireo sady gaga ka niresaka hoe, iza moa ity no miteny mafy ny rivotra sy ny rano ka manaiky azy izany? Amen. Aleloia. Ry havana, tsara be ny tenin'Andriamanitra. Eto dia fampianaran'i Jesosy ho antsika tsiraray avy ny amin'ny finoantsika izany. Manam-pinoana ve isika tompoko? Mety hiteny ianao hoe manana finoana ahako. Eny, manam-pinoana ianao. Manaiky ahako, dakoro ahako. Fa manao ahoana ny finoanao? Manao ahoana ny finoanao rehefa ohatra ny zavatra miseho amin'ny fiainanao? Manao ahoana ny finoanao rehefa ohatra ka mandalo sedra ianao? Manao ahoana ny finoanao rehefa misy olana amin'ny fiainanao? Manao ahoana ny finoanao rehefa misy zavatra tampoka miseho tampoka amin'ny fiainanao? Ry havana, eto zany Jesosy dia mampafantatra antsika zany anio ny amin'ny finoantsika izany. Amen. Ry havana, tsy moramora amintsika olombelona ny mombany amin'ny finoana. Tsy moramora amintsika olombelona ny mombany amin'ny finoana. Nefany tsy maintsy isika manana finoana tsy miovaova, manana finoana mahery rehefa te hiditra lanitra. Amen. Mila antsika tena manana finoana miorina tsara ao amin'i Jesosy rehefa te ho tafiditra ny lanitra. Afaka vakiantsika ny any amin'ny, fa tsy vakiantsika zao fa afaka vakianao ny any amin'ny Hebreo 1:20. Efa nambarako teo tena angambany raha tsy diso na tsy diso ahako na nambarako tamin'ny tao anatin'ny gropy amin'ny sabata zany na koa nivavaka amin'ny gropy. Fa mila vakiana zany ny Hebreo 1:20. Eto zany dia manambara ny amin'ny hoe aiza ny finoantsika. Aiza ho aiza ny finoantsika. Ry havana, jerevo ireo mpianatry ny tompo. Izy ireo nefa mpianatry ny tompo niaraka tamin'i Jesosy, dia jerevo ny tahoatran'izy ireo. Maika va fa isika amin'izao vaninandro ianantsika izao. Izay ny hoe mila antsika manana finoana mahery. Aleloia. Mila antsika manana finoana mahery satria ny tompontsika, izy dia manome malalaka antsika finoana mahery rehefa ohatra ka tena hoe mangataka aminy isika. Satria Andriamanitra antsika dia Andriamanitra be fitiavana ary manome malalaka izy an'izay mangataka aminy. Omeny tompo antsika izany. Horaisintsika ny tenin'Andriamanitra dia toizantsika izay araka ny tiany fanahy masina ambara eo ambany.
andiny faharoa amby roapolo. Oka iaino tsara ianao tena hoe ataovy hoe ao am'le tantara mihitsy zany ny sainao sy ny fanahinao. Zay vao hazava-minao ny tenin'Andriamanitra satria ny tompo mihitsy no mampianatra antsika ary mampazava antsika ny zavatra tiany ambara. Alohan'ny hamaky mihitsika dia hazavaiko tsara mihitsy hoe mila antsika tena hoe mandray ny tenin'Andriamanitra araka ny fanahy mihitsy rehefa ohatra ka mihaino tenin'Andriamanitra na mamaky tenin'Andriamanitra. Andy faharoa amby roapolo. Indray andro dia niondrana an-tsambokely Jesosy sy ny mpianany. Ary hoy izy taminy, andeha isika akeny am-pitany farihy, dia lasa izy ireo. Amen. Eto zany dia i Jesosy, izy Jesosy no niondrana an-tsambokely izy sy ny mpianany. Zay ny tenin'Andriamanitra eto. Ary hoy izy taminy, hoy zany Jesosy tamin'izy ireo. Jesosy zany no niteny tamin'izy ireo hoe andeha isika akeny am-pitany farihy, dia lasa izy ireo. Amen. I Jesosy zany nibaiko an'ireo mpianany, teny tamin'ireo mpianany hoe andeontsika ery am-pitany farihy zany. Azontsika tsara ny tantara satria niditra an-tsambokely zany izy ireo, zany hoe hiampita rano zany izy ireo. Hiampita rano. Misy olona matahodrano, misy olona matahotra mandeha lakana. Andiny fahatelo amby roapolo. Noho ny nandeha ny sambokely dia resy tory Jesosy. Amen. Hatrelohantsika izao. Eto zany dia manambara fa i Jesosy zany resy tory izany. Noho ny efa nandeha zany sambokely. Ry havana. Rehefa ohatra ka reraka isika. Rehefa reraka isika dia indraindray tsika tafatory. Eto dia noho ny efa nandeha ny sambokely dia resy tory i Jesosy. Resy tory i Jesosy. Toizantsika ny teny. Ary nisy tafio-drivotra nidina tamin'ny farihy, ka nila ho feno rano ny sambo. Amen. Ry havana. Nisy zany tafio-drivotra nidina zany nidina zany tamin'ny farihy, ka nila ho feno rano zany ny sambo. Alefa saraintsaina mihitsy ny tantara eto. Nila ho feno rano zany ny sambo. Izany hoe zavatra niseho io dia ny tompo zany io matory zany Jesosy amin'io. Tena kalma izy satria izy no tompony tosy mpanjaka mpanjaka. Aleloia. Misaotra Jesosy. Natory zany tompo amin'io. Ary saika nahita loza izy ireo. Amen. Zany toy any teny avitra mandeha toy any teny hoe ary saika nahita loza izy ireo. Amen. No ilay tafio-drivotra zany dia no ilay rano zany efa nila ho feno zany ny sambo, dia saika nahita loza zany izy ireo. Aleloia. Nefa ny ry havana ny tompo ao anatin'ilay sambo. Izany hoe tsy zavatra anjo mihitsy. Izay le hoe vimbino tsara izay. Raha ao anaty sambo Jesosy isika, rehefa miaraka amin'ny tompo isika dia tokony tsy hanahy. Amen. Tokony tsy hanahy isika rehefa miaraka amin'ny Jesosy ao anaty sambo. Satria ny tompo miaraka amintsika foana. Amen. Na matory raha Jesosy dia tokony tsy hanazana isika. Amen. Amen. Andiny fahaefatra amby roapolo. Ary nanatona izy ireo dia namoa azy ka niteny hoe tompoko, tompoko, maty izahay. Dia nitsangana izy ka noteneniny mafy ny rivotra sy ny ondran-drano. Amen. Hatrelohantsika izao. Amen. Hatrelohantsika izao. Eto zany nanatona ny tompo zany izy ireo, dia mazava be mihitsy zany hoe notairin'izy ireo zany Jesosy. Nofoaziny zany Jesosy tao anatin'ny torimaso, nofoazin'izy ireo. Raha azontsika tsara tantara eto dia ilay lakana zany ilay sambo kely zany dia efa nisy rano tao anatiny. Efa nila ho feno rano zany ilay sambo kely. Dia izy ireo nanaitra ny tompo, zany hoe ny tompo zany hoe tsy narekory an'izany. Fa nitairin'izy ireo zany Jesosy zany satria Jesosy resy tory Jesosy zany. Dia no nitairin'izy ireo Jesosy dia niteny izy ireo tamin'i Jesosy hoe tompoko, tompoko, maty izahay. Dia nitsangana zany Jesosy
ka noteneniny mafy ny rivotra sy ny ondran-drano dia nitsahatra izany ka tonga toy ny tsara ny andro. Amen. Ry havana, ny tompo izy no tompon'izao rehetra izao izy no mandidy sy manapaka izao rehetra izao, na ny hita na ny tsy hita. Ny tompo no tompon'izao rehetra izao, araka ny teny hoe efa nomena ny fahefana rehetra. Andriamanitra nanome an'i Jesosy tompo ny fahefana rehetra. Zafady, Andriamanitra efa nanome an'i Jesosy tompo any zanalay tokana ny fahefana rehetra. Na ny any an-danitra io na ny ety ambony tany na ny ambanin'ny tany io, na iza na iza dia ny tompo ny fahefana. Izy no mpanjaka ny mpanjaka, izy no tompo ny tompo, izy no ambony indrindra. Tsisy akoatran'Andriamanitra, tsisy akoatran'i Jesosy. Izy irery ihany ny ambony indrindra. Ny sampy rehetra, zavatra izay vavan'olona rehetra dia tsisy tonga amin'ny filarana amin'i Jesosy izany. Tsy afaka milahatra natrehan'ny tompo izany, fa zavatra Andriamanitra kely avokoa izany, ratsy avokoa izany. Fa Jesosy Kristy tompo irery ihany, le Yesoa irery ihany no ambony indrindra, avo indrindra. Izy irery ihany no tompon'ny tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Amen, amen, amen. Izy irery ihany. Dia eto zany ny tompo niteneniny fotsiny, no teneniny mafy ny rivotra. Izany hoe teneniny zany ny rivotra. Jereo ny fahalebezan'i Jesosy. No teneniny rivotra sy ny ondran-drano dia nitsahatra izany, nitsahatra zany ka tonga toy ny andro. Amen. Ry havana, jereo ny fahagagan'ireo mpianatra, jereo ny fahatairan'ireo mpianatra. 9:20. Ary hoy izy taminy, aiza ny finoanareo? Ary natahotra izy ireo sady gaga ka niresaka hoe, iza moa ity no miteny mafy ny rivotra sy ny rano ka manaiky azy izany. Amen. Ry havana, tonga amintsika anio ny tenin'ny tompo. Aiza ny finoanareo? Ahoana ny finoantsika? Manam-pinoana ve isika? Sa mitovy an'ireo mpianatry ny tompo? Ka raha vao misy zavatra kely dia tonga dia taitra, dia tonga dia tsisy tsony finoana fa tonga dia miemotra. Ry havana, maro be ny olona miemotra. Vao tonga amin'ny fasarotana kely dia miemotra satria kely finoana. Ka mila antsika tena hoe mijoro tsara. Tokony ho feno fanahy isika. Ny fanan'Andriamanitra tokony ho feno ao anatintsika. Na manodidina anareo raha ohatra ka mbola tsy vita batisa zany ianao. Raha mbola tsy vita batisa ny olona anankiray dia ny fanahin'ny tompo manodidina fotsiny raha ohatra ka manaraka an'i Jesosy ilay olona. Fa rehefa vita batisa ianao dia ny tompo no manao batisa amin'ny fanahy. Izy manao batisa amin'ny fanahy sy ny afo izany. Ka tokony tsika tena hoe ho feno fanahy zany, tokony hanam-pinoana zany isika. Ao bokin'ny Timoty faharoa toko voalohany, Timoty faharoa toko voalohany alohantsika hivavaka, 7 dia mivaky toy izao na Jesosy tompo hoe, fa tsy nomen'Andriamanitra fanahy ny fahosana isika, fa fanahy ny hery sy ny fitiavana ary ny fahonoana tena. Amen. Ry havana, ny tompo Andriamanitra antsika dia nanome fanahy mahery antsika. Fanahy mahery no omeny antsika zanany, fa tsy fanahy osa. Mazava tsara ny tena Andriamanitra tao bokin'ny Timoty faharoa. Tsy nanome antsika fanahy osa Andriamanitra, fa fanahy mahery. Tokony tsika tena hijoro, tokony tsika tena hoe hiala amin'ny tsy finoana. Jereo fa Jesosy niteny tsara mihitsy Jesosy hoe, aiza ny finoanareo? Aiza ny finoanareo? Ry havana, ilainy tompontsika hanam-pinoana, ilaintsika ahery, satria miaramila reraka foana tsy mety amin'ny tompo izany. Tsy mety amin'ny tompo raha ohatra ka hoe miemotra foana isika na koa reraka foana. Mila antsika tompo manana fanahy mahery, mangata amin'ny tompo tsy izay tsy hainy atao. Mila aloha tsika miova mihitsy ny fitondram-piainantsika, zay vao tena hoe atafapetraka ny fanahy masina ao anatintsika. Mila antsika tompo tena mijoro tsara raha te hiditra ny lanitra. Tiantsika ny tompo, maminy isika ary tiany isika tena hoe ho tafiditra ny lanitra isika tsirairay avy. Ry havana, hivavaka isika, soratsika ny tompony amin'ny teny izay azontsika teo na dia fohy ara fa lehibe ivotoaton'ny teny. Ka hivavaka antsika hangataka ny famindram-pon'ny tompo
amintsika ary tondra ny tenantsika ao anatrehan'i Jesosy mba tena hoe fanahy mahery no ao anatintsika, mba hiala amintsika ny fanahin'ny fahosana, mba tsy fanahy osana ao anatintsika fa fanahy mahery, satria tokony ho izay no fanahy ao anatintsika. Fa raha mbola fanahy osa dia mila mitandrina tompo, satria verany amin'ny elo raha ohatra ka fanahy osa ny ao anatin'olona anankiray. Ny osa dia tsy tafiditra fanjakana lanitra, satria mazava tsara ny bokin'ny Apokalipsy, afaka raisinao ny verset Apokalipsy 2:20 manambara mihitsy ny amin'ny osa tsy ho tafiditra fanjakana lanitra ny olona osa. Tenin'Andriamanitra manambara an'izany fa tsy izahako mafelisy hampaminany akory, fa tenin'Andriamanitra manambara mihitsy fa ny osa dia ho verany amin'ny elo, verany amin'ny elo. Ndao nefa kintsika Apokalipsy 1:20 fa tsy 2:20 Apokalipsy 1:20 andiny fahavalo. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo ny teny dia hoe fa ny osa, ny tsy mino, ny vetaveta, ny mpamono olona, ny mpijangajanga, ny mpanao ody ratsy, ny mpanompisampy ary ny mpandainga rehetra dia anana ny anjarany ao anatin'ny farimy rehetra afo sy solifara. Izany no fahafatesana faharoa. Amainy hitanareo izany. Ny osa izany dia ho very koa any amin'ny elo, ho very any anatin'ny farimy rehetra afo sy solifara. Ry havana, izay no mahatonga ny tompo miteny amintsika hoe aiza ny finoanareo, aiza ny finoanareo. Mila tsika manana fanahy mahery araka izay hitantsika tao amin'ny bokin'ny Timoty faharoa teo. Ry havana, andohalika isika hivavaka angataka amin'ny tompo famindram-po raha ohatra ka nahatsapa tena anaty fahosana, raha ohatra reraka foana ianao, raha ohatra tsy mahajoro tsara ianao, dia mila tena hoe miverina aingana amin'i Jesosy, satria ny tompo dia mila miaramila vonona ary mahery foana eo anatrehana. Ry havana, mila tsika mijoro tsara, satria ahoana moa no avitantsika ny asan'Andriamanitra raha ohatra ka hoe reraka foana isika, reraka foana isika raha vao hoe misy zavatra kely atao dia latsaka foana dia verin-dalana foana. Tsy atompoko. Mila tsika mijoro tsara mba tena ho miaramila ny tompo ho mendrika tokoa, satria izay no tadiavin'i Jesosy. Okontsika andohalika izay afaka mandohalika. Ho anao izay tsy afaka mandohalika, ny tompo no mahitanao ny amin'ny izay tsy fahasalamanao, na koa hoe mety mitondra fiara ianao, na koa tsy afaka mihitsy ianao mandohalika amin'ny antony hafa ohatra. Ndao ara-toky hivavaka itsika angataka amin'i Jesosy famindram-po, ary koa angataka aminy mba hovany tompo isika ary ampianariny tompontsika mba tena ho mendrika eo anatrehany tokoa. Ataovy ny vavaka tompo, ataovy ny vavaka anao. Jesosy Tompo, misaotra anao izay, misaotra Jesosy satria Andriamanitra be fitiavana ianao. Misaotra Tompo satria ianao tokoa no tompony tompo sy mpanjakany mpanjaka. Ianao no mampitsahatra ny rivotra, ianao no mihazona izao rehetra izao, ianao no ambony Andriamanitra rehetra, ny Andriamanitra rehetra izay heverin'ny olon'Andriamanitra raha io dia zava-poana ihany izany. Zava-poana ihany izany Jesosy, fa ianao rery ihany no tena Andriamanitra, ianao rery ihany no tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Ka misaotra anao zay Yesoa, misaotra anao zay Yesoa amin'izao andro alina izao. Misaotra ny amin'ny teninao, satria Jesosy, ianao dia eo aminay mandrakariva ianao, miaro anay zanakao Jesosy, ary mampiseho fahagagana foana amin'ny fiainanay. Ka misaotra anao ray, mamela ny elokanay tsiraray avy ianao, mifona aminao izahay Jesosy, ny amin'ny fahosanay, mifona Tompo ny amin'ny farerahanay Jesosy, satria Jesosy tsy mendrika izahay, tsy mendrika izay tsiraray avy Jesosy, satria anao niteny tamin'ireo mpianatra anao hoe aiza ny finoanareo. Tompo, ilainao tokoa Jesosy anana finoana mahery izay ao aminao, satria Tompo, ianao nefa nampafantatra, ianao nefa nampiseho Jesosy ny fahalebiazanao, nefa ny Tompo impiry izahay Tompo no mirorosaina, impiry izay Tompo no tsy manam-pinoana Jesosy. Ka mifona aminao Jesosy, mifona Tompo ny amin'ny fahakelezan'ny finoanay,
mifona Jesosy ny amin'ny fahakelezany herinay. Tompo malala o, Andriamanitra masina sy mahery anao, ka mamindra fo aminay zanakao, mamindra fo amin'ny asany tananao. Sasao amin'ny ranao zay Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy ny fisainanay Jesosy, mba tena isaina Tompo ny any an-danitra, isaina ny any aminao foana Jesosy izahay, ifantoka Jesosy ny any an-danitra Jesosy. Mifona Tompo ny amin'ny koa izay renesy ny sofinay tsara ka sitraponao. Sasao Jesosy ny sofinay amin'ny rano soa, mba adio Tompo ho anao, mba homendrika Tompo ho anao Jesosy. Tompo malala o, diovy koa Jesosy ny masonay, oka ny masonay Jesosy ho ampiasainay mandrakariva ho anao, anaovanay ny asanao. Tompo malala o, satria Jesosy ianao dia Andriamanitra velona, mila piasa ianao Jesosy anao ny asanao Jesosy, piasa manam-pinoana Tompo no ilainao, ary tena miara-mila tokoa mitana basy Jesosy. Ka mifona aminao zay Jesosy malala o, ny amin'ny tsy finoanay Jesosy, ny amin'ny fahakelezan'ny finoanay Tompo ifonanay aminao izany. Tompo enao ny vavaky ny zanakao tsiraray avy izay mibebaka ato. Okanao mindra fo amin'ny asany tananao, okanao mindra fo amin'ny zanakao tsiraray avy Jesosy, satria tsy mavita tena izay. Jesosy Tompo, diovy ihany koa Jesosy ny vavanay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny vavanay Jesosy, mba adio Tompo. Okanao Jesosy anasa ny vavanay amin'ny rano soa, ny lelanay Tompo mba homendrika anatreanao Jesosy, mba hanonona foana Jesosy izay sitrakao, anambara Jesosy ny fahatsaranao, idera Jesosy anao, satria Tompo enao no tokony hoderainay foana. Ideranay anao Jesosy ny vavanay, anambarainao Jesosy ny lelanay Jesosy. Sasao Tompo ny vavanay Jesosy mba tsy ho hisy fitaka, asio fiambena Jesosy ny varavaran'ny molotray Jesosy mba homendrika ho anao. Tompo, tahaka ny teny Davida mpanomponao Jesosy hoe asio fiambenana ny varavaran'ny molotro Jesosy io. Okanao Tompo iambona anay, mba tsy hanotanay Jesosy aminao. Diovy koa Jesosy ny fonay tsiraray avy, diovy ny fonay Tompo mba adio ho anao. Sasao ny fonay Jesosy mba ho lapanao. Tompo malala o, avao anatin'ny fo Jesosy no ivoan'ny sain-dratsy rehetra, ka fao Jesosy ny faratsiratra anatin'ny fonay Jesosy, fa fao amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny fonay tsiraray avy. Sasao zay Jesosy mba homendrika ho anao. Sasao zay Tompo mba homendrika ho anao Jesosy. Tompo malala o, okanao anala ny efitrefitra anatin'ny fonay tsiraray avy. Okanao anala izay tsy novoleny tananao anatin'ny fonay Jesosy, satria zanakao izay. Zanakao zay Tompo. Okanao Tompo anadio ny fonay Jesosy satria lapanao ny fonay. Lapanao ny fonay fanay masina o. Ny tempolinao izay, tranonao izay fanay masina. Ka okanao anadio ny fonay. Diovy ny fonay mba homendrika ho anao rery any, mba homendrika ho anao rery any. Jesosy Tompo, diovy ihany koa Jesosy ny tananay. Sasao ny tananay amin'ny ranao soa, mba anomponay anao foana Jesosy, anaovanay izay sitrakao Jesosy. Diovy ny tananay Jesosy amin'ny ranao soa. Tompo, okanao andoro izay tsy anao amin'ny tananay. Okanao andoro Jesosy ny fandrikitra izay mipetraka tamin'ny tananay Jesosy malala. Diovy koa Jesosy ny tongotray amin'ny ranao soa, mba amindra Jesosy amin'ny toerana izay sitrakao Jesosy ny tongotray Jesosy, izay anaovanay ny asanao, ankatoavanay anao arak'izay tianao Jesosy. Sasao Tompo amin'ny ranao Jesosy ny momba anay manontolo, ny tenanay manontolo, lohanay ka hatramin'ny faladianay Jesosy. Diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao Jesosy Tompo, milanao fatratra izay. Jesosy Tompo, okanao Jesosy amindra fo aminay tsiraray avy. Okanao amindra fo aminay tsiraray avy Jesosy malala o. Tompo, sotronay Jesosy ny ranao anadio ny anatin'ny taovanay tsiraray avy. Ny ranao Tompo no afaka manadio anay, ho afaka amin'ny tsy famarina rehetra Jesosy malala o. Okanao andoro ny loharanoko aretina rehetra izay mitady forona anatin'ny tenanay Jesosy. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy, satria ny ranao Jesosy no rasarobidy Jesosy, manadio ny fahotana rehetra.
ka diovy Jesosy ny lalandranay amin'ny ranao. Diovy tompo ny lalandranay amin'ny ranao Jesosy. Ny taovanay amin'ny ranao Jesosy. Ny taovanay manotolo Jesosy. Okanao andory zay rehetra tsy anao anatin'ny taovanay. Jesosy tompo, okakoanao Jesosy amindra fo amin'ny ankonanay zay manana ankonana Jesosy. Mibebaka ho an'ny ankonanay tsiraray avy zay Jesosy io. Okanao tompo amindra fo amin'ny zanakao tsiraray avy ato Jesosy. Sy ny ankonany tsiraray avy koa Jesosy zay manana ankonana. Mifona ho Jesosy ho an'ny ankonako. Mifona Jesosy ho an'ny ankonana zanakao tsiraray avy ato anatin'ny YouTube ko Jesosy. Na zanakao eran-tany ho avy Jesosy. Mifona tompo ho an'ny tsiraray avy. Mamindra fo Jesosy, amboary tompo ny zanaky ny tsiraray avy. Amboary Jesosy ny tokantrano ny tsiraray avy. Na koa tompo ny tsy manambady aman-janaka Jesosy, amboary Jesosy io. Amboary Jesosy io, le zanakao. Mifona Jesosy io mamindra fo ianao amin'ny tsiraray avy amin'ny asany tananao. Tompo malalao tario mba andeha araka ny sitraponao. Tario Jesosy mba andeha araka ny sitraponao Jesosy ny ankonanay tsiraray avy. Jesosy tompo, mifona koa Jesosy ho an'ny tanindrazanay. Mifona tompo ho an'ny Madagasikara. Okanao tompo amindra fo amin'ny gasy isam-batan'olona Jesosy. Okanao amindra fo Jesosy amin'ny gasy isam-batan'olona Jesosy. Ovay Jesosy ny toe-tsain'ny tsiraray avy Jesosy mba ankatoanao. Iaino anao Jesosy. Okanao Jesosy andamina ny tandrazanay Jesosy malalao. Okanao ampisy ny pe ao atandrazanay tompo malalao. Satria anao no Andriamanitra Jesosy. Ary tsisy tsy hainao atao. Ianao no mahay mampangina Jesosy ny tafio-drivotra sy ny olana rehetra Jesosy tompo. Satria anao tompo no mihazona izao rehetra izao. Jesosy mitondra koa Jesosy ambavaka izao tontolo izao. Ny ady etseroa Jesosy, ny olana etseroa Jesosy hoetika ao anatrehanao. Tompo malalao, mamindra fo amin'ny tany ianao. Mamindra fo amin'ny tany ianao Jesosy malalao. Okanao Jesosy ikasika Jesosy ny olona tsiraray avy, ny mpitondra firenena tsiraray avy eran-tany Jesosy. Amboary ny toe-tsainy tsiraray avy Jesosy. Mangataka aminao ao Jesosy. Eo koa tompo malalao ireo anatin'ny guerre Jesosy eran-tany Jesosy. Okanao tompo anova Jesosy ny tsiraray avy Jesosy. Ampitsahatra ny guerre Jesosy. Ampitrahatra ny korotana Jesosy. Mangataka ny tananao mahery. Jesosy tompo, enao no Andriamanitra. Mivavaka koa Jesosy ho an'ireo izay mbola tsy zanakao. Mifona tompo ho an'izy ireny Jesosy. Ireo izay tsy mahafantatra anao Jesosy. Hoetika ao anatrehanao tompo izy ireny. Ao Jesosy ny toerana mbola tsy natongava ny teninao Jesosy anaty ala be an Jesosy n'aiza no misy izany. Okanao andefa iraka. Okanao andefa mpanomponao tompo ho tonga ny mitoerana izay mbola tsy sy tenin'Andriamanitra Jesosy. Mangataka ny famindramponao. Okanao Jesosy hanavitra ny zanakao Jesosy izay mangetaetanao tompo. Aiza tompo misy an'izy ireny Jesosy ka anatin'ny olana Jesosy. Ka anatin'ny olana Jesosy io. Mangataka aminao. Jesosy tompo, mangataka aminao Jesosy. Okanao amindra fo. Mangataka aminao koa Jesosy. Okanao amenao ny fanay masinao. Fanay masina malalao. Enao le fanay mahery. Enao le fanay mahery, fanay masina. Enao le mpitary-dalana fanay masina. Misaotra anao. Mangataka ny fanafenonao anay. Fenoy anao zay fanay masina, mangatany fanay masina ameno anao. Fenoy anao zay fanay masina. Okanao ameno anay fanay masina. Fenoy anao zay fanay masina iray. Satria tsy mavita tena izay. Mangataka aminao fanay masina. Fenoy anao izay tsiraray avy zanakao. Fenoy anao ny toerana misy anay. Fenoy anao ny ankonanay. Fanay masina, fenoy anao ny asanao. Okanao fanay masina, hitary-dalana anay. Okanao hitary-dalana anay fanay masina. Mila anao fatratra izay. Fenoy anao zay fanay masina. Fenoy anao zay fanay masina. Ianao le fanay iray. Ianao le fanay iray. Ianao le tsara indrindra fanay masina. Ary tsy misy toanao. Mangataka aminao fanay masina. Okanao ameno anay. Okanao anamboatra anay. Okanao anavao anay fanay masina. Fenoy anao zay fanay masina. Tario zay fanay masina. Mba ho mendrika eo anatrehanao.
Ianao ilay fanahy fiton'Andriamanitra velona. Oka ianao ameno anay fanahy masina. Feno ianao izay fanahy masina. Satria ianao irery ihany no afaka mameno anay. Ianao ilay raha ny fahazavana fanahy masina. Mila ny fahazavanao izay fanahy masina. Mila ny fahazavanao izay fanahy masina. Oka ianao fanahy masina ameno anay zanako tsiraray avy. Ianao ilay dokotera ambony dokotera rehetra. Oka ianao anasitrana izay tsy salama koa fanahy masina. Oka ianao anasitrana izay marary fanahy masina o. Mila anao izay fanahy masina. Mila anao izay fanahy masina. Oka ianao ameno anay. Oka ianao ameno anay fanahy masina. Feno ianao fanahy masina zanako tsiraray avy. Sitrano zanako tsiraray avy izay tsy salama fanahy masina. Mangataka aminao fanahy masina. Tao ilay fanahy ny iray. Tao lehibe indrindra fanahy masina. Ary tsy misy toanao. Ary tsy misy toanao. Misaotra anao fanahy ny Tompo. Misaotra anao fanahy masina. Misaotra anao satria anao ilay Andriamanitra ambonin'ny Andriamanitra rehetra. Ka misaotra anao fanahy masina. Misaotra anao Yeshua. Misaotra anao Ray Malalao ny amin'ny fitiavanao. Mankasitraka anao Jesosy. Mankasitraka anao tompony amin'ny fotoana teto. Misaotra Tompo satria teto ianao. Jesosy Tompo, mitenena foana aminay. Ambarao foana izay sitrakao Jesosy aminay zanakao. Fa mihaino anao izay Tompo malalao. Ka misaotra anao Jesosy. Oka ianao andefa ny anjelinao. Ianao andefa ny anjelinao hitombo manodidina anay zanakao tsiraray avy. Mila anao izay Jesosy. Mila anao izay Jesosy malalao. Satria anao ilay maminay. Mendrika deraina ianao. Misaotra Ray malala. Anao ny voninahitra. Anao ny hianja. Anao rery ihany izany. Ka misaotra anao Ray malala. Ianao rery ihany ilay masina. Ianao rery ihany ilay masina. Ianao rery ihany ilay masina ambony indrindra. Ka misaotra anao Ray malala. Ny voninahitra ho anao rery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra. Tsy ankehitriny aharo mandraka izay doria. Mankasitraka Jesosy. Mankasitraka Jesosy. Mankasitraka Yeshua. Mankasitraka anao Yeshua Masia. Misaotra anao. Misaotra anao ny amin'ny fitiavanao sy famindramponao. Mankasitraka raha eo. Aleluia, aleluia, aleluia. Amin'ny anaranao Jesosy ny anaovako izany hivavaka izany. Ka misaotra raha eo. Aleluia, aleluia. Amen. Sotra ny tompontsika ny amin'ny fotoanan'io dia raha ho an'Andriamanitra irery ihany dia maheriza daholo tompoko mijoroa tsara. Aokantsika tena anana finoana lehibe araka ny ten'Andriamanitra izay raisintsika teo dia mila tsika tena manana finoana miorena tsara tompoko ary miova. Dia mbola misy ny fotoana mahatokia ny tompo mijoroa tsara fa tiantsika Jesosy. Aleluia. Zay tompoko ny fotoanan'io ka maheriza daholo dia samy hitahiny tompo daholo tsika tsiraray avy dia amin'ny atalata amin'ny herinandro indray tsika miona eto raha sitrapon'i Jesosy tompo dia samy tahiny tompo daholo eo. Veloma indray tompoko. Amen.